Izay ny amin'ny vaovao iny fahivadika pejim-baovao hafa tanteraka isika tafiditra amin'ny fanamafisana ny fandriam-pahalemana eto Antananarivo. Dia misy ny fanapaha-kevitra izay navoaka ny teo anivon'ny OMC. Ny makasika izay indrindra no entina amintsika ao anatin'ity fanadidiana manaraka ity. Hoentitra ny fanaraha-maso ireo toeram-pisotroana, bar sy fanaovana karaoke eto andrenivohitra. Araka ny fanapaha-kevitra noraisin'ireo tompon'andraikitry ny filaminana ao anatin'ny OMC androany teny Tsimbazaza. Isy ny fidinana ifotsy ny tanterahana ary fitiliana na manara-dalàna ny bar na fanaovana karaoke iray na tsy. Kasika an'ireto karaoke sy bar ireto izany, isy fanaraha-maso akaiky izany ho atao mitandro ny filaminana miaraka amin'ireo chef district, miaraka amin'ireo lehibe mifampitana, amin'ireo le tsy manana taratasy ireo indrindra, ireo manana taratasy nefa tsy manara-dalàna amin'ny tokony tsy dininy ny fermeture ireny karaoke ireny zany sy bara reny. Constat hita zany dia hoe mampitombo ny lasan'ny vola ny fidina tara loatra nyireny debit de boisson ireny zany. Tsy maintsy ho raha maso akaiky tsy maintsy hidina amin'ny 21 heures zany, tsy maintsy mity ho an'izay manana taratasy zany, ka tsy manaraka an'izay de hositomina ny taratasy. Ho an'izay tsy manana taratasy moa de mazava ho azy fa hidina. Raha ny fanazavana dia betsaka ny fitarainana avy amin'ny olona mikasika ny fanakorontanana amin'ny alina. Nilaza ny préfet de police fa tsisy ny fandeferana izay tsy manana taratasy dia akatona. Tafiditra hatrany amin'ny fanamafisana ny fitandroana ny filaminana eto andrenivohitra. Anisan'ny fanapaha-kevitra ihany koa ny tokony anamafisana ny fanaraha-maso ny fivezivezen'ny olona ao anatin'ny fokontany. Ny fivezivezen'ny olona ametrahana bokom-bahiny zany isaky ny fokontany. Zay olona rehetrarehetra tonga amin'ny fokontany zany dia adidiny zay olona mampiatrano azy ny mideklare an'ireny olo ireny ao amin'ny fokontany zany mba amiezany indrindraindrindra ny fivezivezen'ny olona sy fahatongavan'ireo ataontsika hoe reo jiolahny ivelany zany mety tonga eto Antananarivo anao ny asa ratsy neto zany tsy maintsy fehezina zay zay fivezivezen'ny olona zay. Ny resaka enseignement zany resaka communication zany de misy fipetra horaisina manokana zany mba ahangy akaingana kokoa zany ny fanairana sy ny fampafantarana andreo mpitandro ny filaminana. Raha ny fanazavana dia avy hatrany dia ho ampiarina ireo fepetra roa mikasika ny fitandroana ny filaminana eto Antananarivo ireo.